Miarahaba, miarahaba antsika vahoaka malagasy rehetra, miarahaba antsika koa indrindra indrindra fa antsika vahoakan'i Toliara. E, niezaka aho nandritra ny campagne izay natao tsy mba nisy indray mandeha averiko tamin'ny campagne natao teo iny fifidianana ho solombavambahoaky dia niezaky Siteny Randrianasoloniaiko tsy de nanao live tsy nanao direct za. Androany moa fotoana androany ity nataoko manokana direct faharoa angamba nataoko hamaliana an'i zokibe ny zokibe colonel Rabe Jules. Niezaka aho zokibe tsy namaly ary niezaka koa aho an tsy nandratsiraty anao zany fa trop c'est trop ary raha teneniko eto ty raha misy diso mijano tsy manao politique sy tena raha misy diso na ray ary tsy avy eto aho hanaratsiraty anao fa hiteny kosa aho an zavatra marina. Hiteny zavatra marina aho satria tsy mendrika ny vahoakan'i Toliara, zokibe kolonely Rabe Jules ny andaingana ary tena champion du monde raha vandy. Saky na ho teneniko eto mihitsy ho porofoko vandy nataonao. Eo anatrehan'ny vahoakan'i Toliara mandainga, eo anatrehan'ny mpitondra rehetra ao Toliara mandainga, ary tsy haiko hoe ino zavatra nomena anao io. Ino raha namianao mahatonga anao mandainga, mahatonga anao mahavandy. Zay ny zavatra tsy haiko. Ino raha nampisotroina anao nahatonga anao mamo zokibe. Ary jerevo video nao fa tena mangovitra mihitsy ny anao. Tena mitremble mihitsy ny anao. Hoe ina le raha nampisotro ny anao mahatonga anao mandainga. Ndao ary hazavako amintsika vahoaka malagasy rehetra. Indrindra fa isika vahoakan'i Toliara. Voalohany indrindra niteny anao fa namango président fokontany aho. Zokibe mba mieretsereta iha. Siteny Randrianasoloniaiko ro hamango an'izany ka tsy hipoaky tanàntsika io. Tsy hiteny ahy aby olo iaby a Toliara ao. Raha zaho Siteny Randrianasoloniaiko hoe mamango olo zao, hainao ny toerako ao Toliara ao. Fa nandefasako ise le président fokontany hahalalanao azy hoe marina na diso zany. Ray zay, enao resahako colonel zokibe, colonel enao. Nantsoiko izy, nanontaniako an'io hoe ahoana zany vaovao zao namango anao zany. Nandà izy. Tsy fombako mi-enregistre olo fa ni-enregistreko avao conversation nay roe mba hananako porofo nandà izy. Ka zay tiako tiako ho teneny aminao zoky be hoe mba ajanony koa vandinao. Iaho kolonely ary hitako iha tsy namean'olo général satria hain'olo ty toetranao. Ary maro raha ho teneniko mikasika anao androany dia ialako tsy zaho tsy havandy e. Marina sa diso ianao tsy nomena général? Valiny dia marina ianao tsy nomena général. Satria nanino? Satria toetranao hitan'olo. Manino moa promotion nao reny nahazo iaby fa manino hoe tsy namea? Ny antony fa hitan'olo toetranao raty io zokibe. Toetranao tena mahasaky mamadiky vahoaka malagasy rehetra, mahasaky mandainga amin'olobe rehetra. Zaho tsy namango an'izany président fotany zany. Ameo ahy porofo direct mijano tsy manao politique mandrapahafatiko. Mijano sy teny Randrianasoloniaiko tsy manao politika mandrapahafatiko raha izaho sy. Siteny Randrianasoloniaiko namangy président fokontany. Sahanao mihitsy mandainga. Mbo tsy ampy zay. Teto koa lainga raiky nataonao koa eh, niantso anao aho deux heures du matin. Niantso anao aho deux heures du matin satria nifanarahantsika. Isika nivory niaraka amin'ny président CENI Toliara voalohany. Nivory niaraka tamin'ny eh, ia moa anaran'iny eh, préfet ta Toliara tao. Nivory niaraka tamin'ny candidat rehetra akoatsy candidat numéro 2. Akoatsy ny candidat numéro 2. Nivory tsika tamin'ny lehibe niaraka tamin'ny lehiben'ny polisy. Nivory tsika niaraka tamin'ny lehiben'ny zandary. Nivory tsika taraka niaraka tamin'ny lehiben'ny eh, miaramila. Isika rehetra reo niaraky nivory zokibe. Lafa niaraky nivory tao tsika koa satria tapaky tao fa nanao propagandy ny président fokontany-tsika rehetra de tsy tokony hampatoriana any ny matériel rehetra fa aterina maraina. Sahanao mihitsy zokibe Rabe Jules, colonel Rabe Jules, sahanao mavandy eo anatrehany, ampavandinao zany na ampandainganao monsieur le préfet, ampandainganao lehiben'ny polisy, ampandainganao lehiben'ny miaramila, ampandainganao lehiben'ny gendarme, ampandainganao président ny CENI, teo daholo ireo, ampandainganao ny candidat rehetra, sahanao andainga fa tsy teo anao nanao an'io fivoriana io ary ianao nangataka an'io fa ia tsy tonga ro nantsoiko tongava amin'izay tsika ary isika tamin'ny tapaka teo tsy mahazo mikitika an'ireo matériel ireo fa manara-maso fotsiny. Enao mihitsy niteny hoe handefa moto 41 moto satria 41 fokontany hanara-maso an'io. De sahanao ny niteny nandainga teo anatrehan'ny vahoaka malagasy zokibe ary tena rano inominao ty lainga ty. Fa enao zany tsy fantatrao akory hoe nantsoina fotsiny ianao fa za hangala-bato nandeha nanatitra an'io, za nga nanatitra an'io. Fa resaky ny tapahantsika niaraka tamin'ny président CENI, niaraka tamin'ny préfet, niaraka tamin'ny candidat rehetra, niaraka tamin'ny lehiben'ny gendarme, niaraka tamin'ny lehiben'ny miaramila, niaraka tamin'ny lehiben'ny polisy, niaraka tamin'ny staff-tsika rehetra, nivory tao amin'ny préfet tao. Nivory tao isika. Rehefa nivory tao isika dia niteny hoe aleo fa aterina maraina satria reto président fokontany reto fa tsy neutre intsony satria fa efa nanao propagande président fokontany rehe ny ankabeazan'ny président fokontany 90 pourcent 95 pourcent ny président fokontany nandeha nanao propagande daholo nanisy akanjo ny candidat nandeha nanao propagande izay Izay ny antony nahatonga antsika nanao. Ka mandainga koa ianao hoe nantsoy cité. Hataonao koa raha hangala-bato amin'izany. Raha mifoha maraina antsika nanaraka an'iny fanaterana iny mba tsy hisy président tonga de hampiditra an'iny amin'ny tranony any. Ary ny lainga aloha, zaho aho vao mahasahy miteny an'ity zavatra ity zokibe. Henoy soa ary jereo soa ity vidéo-ko ity. Mbo sahanao koa navandy amin'ny clip-nao. Hein? Rabe Jules. Mbo sahanao koa navandy amin'ny clip-nao iny. Ka nananovanao vidéo hoe fa tsy zaho iny. Fa ino anareo te montage. Mba montage manao akory reo zoko be. Iha iny na tianao na tsy tianao. Iha tamin'ny clip iny. Ary zay ny antony tsy nanomezanao général io. Satria nanao zavatra mamoafady iha. Tsy fataon'olombelo. Tsy fataon'olo ho général, tsy fataon'olo ho colonel. Zay anie ny atao hoe Rabe Jules io e. Zao vao ampahafantariko ny vahoaka malagasy, ia moa iha io? Iha resaky vandy tena rano sotroinao. Ampavandinao, mandainga daholo zany ry préfet, mandainga daholo zany ry président, eh, président CENI, ny lehiben'ny miaramila, lehiben'ny zandary, lehiben'ny polisy, ny candidat. Teo iaby tsika, raha diso zao teny zao mitsangana reo olo reo, fa tsy nivory tsika, ary tsy nitenenitsika zany. Fanapahan-kevitra nataontsika miaraka aby zany. Zay io. Fanapahan-kevitra nataontsika miaraka. Fa tsy hoe Nomen'olona zavatra kelikely ianao, nampisotsoin'olo zavatra ianao, tonga dia mamo ianao eny amin'ny télé eny mirediredy. Hafa migovitry ny feonao tsy hitanao. Mangovitry mihitsy ny feonao teo. Tratry ny lainga ataonao io. Ia mihitsy ny tamin'ny lycée Laurent Botokeky tao. Ino vava nataonao tamin'ny eh, tamin'ny lycée Laurent Botokeky tao zokibe? Hein? Hala tsy nataotao iny. Ia mihitsy nanday huissier tao. Satria nisy zaza nampiditra eh, ino anaran'ity ah, zaza délégué ny candidat raiky. Tsy mahamenatra sao miteny zay candidat numéro 2 tonga de nalany bulletin tonga de natsofina ao anatin'ny hirona tao. Nilay bakeo ia mihitsy niteza tamin'iny. Tandroany azoko be mahitaka an'izany hoe tsisy aby raha iaby io fa namp nampino nampinominy ino marina io nampinominy candidat numéro 2 ino ia io. Lasa mamo tanteraky toy. Lasa mirediredy fahatany eo olo colonel ity. Raiky zay. Candidat tsika niaro an'io vote io niaraka aby. Ary olo ray liste aminao niady niaraka taminay. Momba ny mpianatry université ampidiro ao zao. Momba ny olo baka Betsinjakana ampidiro ao zao. Ary izy vonona hijoro vavolombelo contre anao colonel. Olo ray liste aminao io. Teo nialy aby. Androany sy teny nanao azy. Hein? Amenareo porofo raha nisy fionako tamin'ny mpianatry université na ray na nanao kara-pifidianana aminjareo ray. Tonga de mijanona tsy manao politika. Tonga de tsy manao politique sy teny. Raha nisy ty sy teny namboatra kara kara tsy kara tsy naja mpianatry université na nanao meeting miaraka amindrozy momba politique. Momba politique momba fifidianana na ray. Ameo un porofo. Fa mijanona tsy manao politique. Ary raha zao le hainao fa ia mavandy zokibe kolonely tsy mendrika anao mihitsy atao kolonely ary miala tsiny aho ary zay ny antony tsy nanomezanao generaly satria clipnao ny marina fa tsy avandivandy eo iha aia koa olo manahaka anao ty ro atao generaly zao tsy hamena sy tanà iaby toy tsy vitan'izay ia moa Rabezily io ia ne zokibe Raha nisy olo namotika zao vavia zao ka ireharehanao tamin'ny télé teo iha anie misy drala amizay vavia io tamin'ny andro nitandrana nitantananay ny vavia io zahay nandray andraikitra tsy latsatsy 400 millions vola ampidiritsika ny vavia ao isan-tao fa nanino lafa nihitan'olo ty toetranao tsisy nanome vola sasany satria blokevanao le raha zahay colonel Rabeziry zao raha tokony ho haitsika vahoaka malagasy Tena tao anatin'ny membre ny vavia io, niaraka taminay tao. Fa io toetrany ratsy manao ho nity io, io nahapotiky vavianay io. Hinaniko zao vavia io, tsy misy olo manome drala sasa. Zahay vokay, zahay iaby, tsy latsaky olo manome drala tsy maro, fito eo zahay. 400 millions tonga de ao amin'ny fikambanan'ny Vezoro. Fa noho raha raty ataonao. Nangataky tao, teo, ty koa raha raiky fa nataon'io colonel io. Nangataky iha. Nangataka avy Vezoro, nangataka camion tamin'ny cité. Tamin'izay mihitsy condition isiana hoe densité. Nomeko le camion. Ka ie hilatsaky député, ny vononao camion na voninao. Eto anatrehan'ny directako zao raha sahy valio aho. Ampolio amin'ny vavia camion fa amboariko soa ary ametsika ny vavia. Fa fahatahorana ho ahy, fahatahorana ny cité, dia voninao le camion. Zany tompoko ny toetran'izany Rabeely zany. Tsy menatry mahavandy. Ary sahala amin'ny rano sotroinao mihitsy le lainga. Kay moa mieritreritra zao ataonao tsy ho namaly. Satria fantatrao tsara fa zaho kolonely tsy nanaraty anareo. Andany jerenareo video ny campagne-ko. Tsy nanaraty aho na indray mandeha. Niteneniko rahalahiko iaby reo. Maniry te hanasoa tanàntsika toy. Fa problème anao zokibe tena mahamenatsy. Mahamenatra anay mihitsy. Ary mahamenatsy ny force, mahamenatra enao atao hoe colonel. Ino ma, ma saky vola hoe colonel. Ia mendriky colonel olo manahaka anao ity. Lainga tena lainga, tena tsy haiko mihitsy raha nataonao ty. Zaho tsy mandaratiraty anao hoe misy raha tsy nety, raha euh, zava-teneniko eto tsy marina. Marina aza avy porofoina. Satria teo anatrehan'ny préfet, teo anatrehan'ny euh, président CENI, teo anatrehan'ny lehiben'ny miaramila any Toliara, lehiben'ny zandary, lehiben'ny polisy, candidat ny resany. Io zao repify ny fanteny io. Mbo nandainga tamin'ny candidat efatsy ireo koa e. Zao manaporofo e, zao manaporofo e, zao manaporofo. Jusqu'à androany porofonao tsy naboakinao tamin-drozy. Zay nahatonga an'i rahalahiky eh, Ia anarana teo honorable Ripifiny anisan'ny candidat niteny hoe nandainga taminay Rabezily. Miteny manaporofo tsy hita porofon'izao. Asio manahaka an'izao. Ary zao raha teneniko. Ia miteny hoe deux jours iny. Deux jours izy ianao. Zaho sy teny Randrianasoloniaiko nandeha nizara drala nandeha nizara vary. Aboa sary. Direct mijano tsy mandiny HCC koa antsika Rabezily e. Kolonely, tsy mandina HCC raha hitanao nizara drala nizara valy aho tany amin'ny fokontany tany. Zaho sy teny raha nandeha nizara drala tamin'ny fokontany zaho na nizara valy tonga dia tsy mandeha HCC mijano aho. Manao déclaration mijano. Tena hitanao zaho nandeha nizara vary. Aboaho porofonao, aboaho sarinao, aboaho intoy sy teny. Nefa sary aminao ao. Candidat hafa ro nizara nizara vary nizara ino na te drala tamin'iny andro iny. Na tamin'ny andro fifidianana. Raha hitanao hoe toy ilay io Siteny nandeha nanome drala olo tia io Siteny na ny olo niaraka amin'ny Siteny tsy Siteny avao io mizara drala ny tia io aboa sarinao io ilay Siteny manome drala amin'ny daty toy aboa sarinao tsy mandina HCC direkta mijano fa ia koa tsy mena tsy mahavandy rahalahy Zay raha teneniko eto, raha teneniko eto zao tsy manaratsy raha raha tsy nataonao, raha nataonao aby teneniko zao. Fa rehefa ia resy, la ia ne mba ny DG mba ny azoko raha ah mba mialy lay mba mitipatipaky raha tia mba atao député. La ia ny troisième, quatrième position misy anao. Tsy menatsy e. Fa ty raha tanaty sainao ao de izao. Haiko anie tanaty sainao ao. Satria zao avy amin'ny firaisankina. Satria zao mpanohitra. Mety aminao zany. Colonel Rabezity mitory ahy. Satria hampian'ny fitondrana raha mitory ahy. Zay zany tianao natao. He, zaho raha teneniko anao tsotra. Mba ovao amizay sainao fa ia olobe. Ovao sainao fa ia olobe. Androany ia etia amaray ia aroa. Raha tsisy porofo aby raha tena zaho tsy mandiny HCC. Ary miala tsiny aho ry somary niaviavina androany. Zaho tsy mandiny HCC. Tonga de mijano aho rehefa amenao porofo toy izao nanome drala taroa. Na toy izao namango an'izao président fokontany izao. Na toy izao nandeha nangala tsy ta 2 heures du matin izao. Tonga de mijano koa aho direct mijano ah nataoko le izy. Fa raha ny fanarahantsika iaby tamin'ny préfet, tamin'ny président CENI, tamin'ny lehiben'ny miaramila, lehiben'ny polisy, lehiben'ny zandary, niaraka amintsika iaby tao candidat reo. Androany aho mavandy. Tena tsy haiko marina rano nampinomy anao toy iziko be e. Mirediredy, atao fa mangovitsinao iny vola iny. Zao mivola zao hitanao misy tracteur reny na mangovitra zaraiky. Zay mivola raha baka amin'ny foko aho. Zaho hoe andeha hanao solombavambahoaka Toliara. Ho simbanao manahaky vavia iny koa. Vavia nahazo 400 millions par mois iny ho simbanao manahaky iny koa Toliara. Halefanao mivandivandinao ty. Mbo tsy aboaka eo tantara nahavitanao lakilasinao satria tsy tiako miteny an'izay. Ia moa tsy mahay an'izay. Mbo vandy avao no halatsy nataonao. Fa mbo tsy tantarako eto. Fa amiko koa ia tsy mendrika. Ary ia rehefa maty politikinao na président fokontany tsy olona. Satria ty raha ny fanarahanao amin'ny vahoaka hafa ty raha ataonao hafa. Mahasaky ka handoto ahy amin'ny raha tsisy dikany, raha tsy nisy, na raha nisy ekeko. Manino moa zao niteny nisoloaka teny tavaratsy tany momba ny taratasy vazaha, zao nifona io. Nifona aho tamin'ny vahoaka malagasy rehefa hitako hoe misy raha dila tsy lay teniko iny fa tsy tapobaka amin'ny foko. Zay ny ataoko hoe olo lahilahy, olo mijery ny vahoaky. Ka ho fahananao lalitra ho fahatany olo iaby. Atanao za niezaky tsy niteny, niheno ary nandiniky soa. Fa hitako hoe fa trop le raha, tsy maintsy mamaly anao zao. Ka hiala tsiny, miala tsiny aminareo vahoakan'i Toliara, miala tsiny amin'ny vahoaka malagasy raha nanao an'iny teny iny aho nandroany. Satria tsy mendriky le lera be Juliette. Kila iaby io vandy io atao. Ia de mbo navandy tamin'ny vahoaka malagasy hoe fa clip nao iny tsy marina. Sa i tsy nanao an'iny, ia avao nanao an'iny. Ka asaranao olo iaby io, na zao ary nasaranao anao. Zao nahitako ty ny nananaovanao raha zao tantranao tao. Zao tsy nahita an'izao. Fa mba manahaka olo iaby io mahita. Fa rehefa nahita aho, zao mahay teknolojia. Tsy hamitaka ny vahoaka malagasy rehetra hoe ha natao montage. Mba mafy montage-nao zao. Hum? Fe ia fa za tsy mahavandy zokibe. De za io. Ka tsika vahoakan'i Toliara aoka ho calme avao tsika iaby iaby. Eh. Fa vita iny fifidiana fa naneho ny hevitsitsika isika. Avelao ny CENI hanao ny asany. Avelao ny HCC hanao ny asany. Efa iny teneniko teo iny, misy voka-pifidianana tsy mety ampilirisazy fa mitapy le ordinateur, le software ndrozy. Ka angao ndrozy hi-regler an'izay fa miandry ampatoniana isika. Fa resaka Rabe Jules tia, aha, ifa nivaliako teo iny, anjarantsika iaby mandiniky raha nivolaniko rezay. Ka dia misaotra antsika vahoaka malagasy rehetra ny tenako a, misaotra antsika vahoakan'i Toliara ary manantena ny fahendrentsika. Zay video-ko mba mafy nataoko tamin'ity tao ty. Hmm, noho ny raha nataon'ny rahalahiko ity fa trop loatra raha nataony io ka tsy maintsy niteny aho. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompoko.